Miarabantsika rehetra manaraka ny RBC TV vao mafana amin'izao fotoana izao dia ny fahalaniany eny nandritra ny déchéance ao fanesorana ny Rajoelina zany mazava ho azy satria izy dia efa tsy eto Madagasikara intsony maro ny antony ampangany anteny mera-pirenena azy lany ny eny aloha raika amin'ny 30 ro nandray anjara tamin'ny fifidianana 30 nanao eny anankiray kosa vato tsy manan-kery arak'izany dia any amin'ny ACC alohan'ny baolina mihitsy fa anaiky an'ilay déchéance nataony anteny mera-pirenena ny ACC engany mba tsy ho tratrany kolokolo sanatria omeny Rajoelina ana miliara koa de lasa anaonao fantany engany mba tsisy an'izay efa tezitra mivoaka malagasy mihitsy fa atahotra ihany koa ingahy président ny ACC nanao fanambarana ihany koa ny avy eo amin'ny Kapsantsa zany hoe zareo miaramila fa ho raisiny zareo ny fitantanana satria Rajoelina efa tsy eto Madagasikara intsony efa nandositra eny koa ny valiny tany amin'ny anteny mera-pirenena fa efa tsy ilaina intsony izy esorina teo amin'ny mahafiloam-pirenena azy arak'izany dia ho raisiny tafika ny fitantanana zany dia araka nambarany mo amin'ny video izay arosoko antsika ity dia isy ny ministre civil hanendry ny premier ministre zany video zay hoe ahoana ny fomba hanendren'ny premier ministre zay araka nambarany de ministre civil maromaro zany no andrafitra ny gouvernement vaovao aloha ho an'ny tetezamida dia avy eo atao zay fanifanarafitra zay miaraka amin'ny fifidianana zay ho filoham-pirenena arak'izany dia naomby aloha zany tolo malagasy hatreto naomby fa mbola miady foana antsika fa zay fanifanarafitra izay ty alefako amintsika ity lay fanambarana nataony eo anivon'ny Kapsantsa de alefako amintsika ihany koa sationana video kely tany amin'ny teny mera-pirenena teo marina moa fa Andriamatoa Rajoelina tandroany dia nanao fanambarana izy ho fanesorana ny ho fanafoanana ny teny mera-pirenena izay lettre teto Antananarivo izy kanefa Rajoelina dia any Dubai amin'izao fotoana zao raha ny resaka mandeha zany hoe efa nandangy izy satria tsy eto Madagasikara ary raha ny izy ihany koa dia tokony misy signature fa tsisy signature izy tsisy cachet donc tsy manan-kery zany lay zavatra nataony fa de nohon'ilay ampobe ratsy loatra moa le izy te ala teo amin'ny toerana dia manao fantany manao zavatra tsy ampiaverana fa miala aloha zany Rajoelina ity ny fanambarana avy eo amin'ny Kapsantsa zany mahakasika an'izay firafitry ny fitantanana Fonjimaika izay. Pris le pouvoir donc. On a pris le pouvoir. Ça c'est le palais présidentiel. Miala tsiny tompoko raha Madagasikara anao direct tan'le fanambarana teo fa tary zahay miala tsiny indrindra tompoko miaraka Yen tompoko azafady indrindra complet misy alors l'autorité de fanambarana manoloana ny fanitsakitsahana amin'ny sesisesy ny lalàna ny tsy fanajana ny zon'olombelona ary ny fanaovana mpimamba ny are-pirenena izay miteraka fahasimbany toe-karena ka nahatonga ny fitsangana ny tanora na raha ny vahoaka manontolo manerana ny nosy izay mpikambana ato amin'ny fiadidiana iombonana ho an'ny fanavaozana dia mamoaka ny didy tsy volana ara-panorenana laharana faha 2024 tsipika aotra ray izay mampiato ny lalam-panorenana tamin'ny 11 décembre 2010 amin'ireo andininy mifanipaka amin'ity didy tsy volana ity ary mametraka ireo rafitra fanavaozana nasionaly hamaly ny etaeta ny vahoaka malagasy amin'ny famerenana ny demokrasia ny fanarenana ny fitokisana amin'ireo androm-panjakana ary ny fananganana fitondrana miorina mirariny tsara tantana ary manao tamberina andraikitra amin'ny vahoaka arak'izany dia tsahatra ny asan'ireo androm-panjakana voatanisa ao amin'ny lalam-panorenana tamin'ny 14 ka tsy voatazona mandritra ny fanavaozam-pirenena toy ny anteny meran-doholony ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana ny vaomera mahaleo tena momba ny fifidianana ny fitsarana avo HCJ ary ny filakevitra ambony miaro ny demokrasia sy ny tany tandalana manohy ny asany kosa ny anteny mera-pirenena ireto kosa ny rafitra vaovao apetraka hanorenana ny Madagasikara ny fiadidina iombonana ho an'ny fanavaozana rafitra iombonana manatanteraka ny asan'ny filoham-panjakana ny gouvernemanta ny anteny mera-pirenena amin'ny endriny ankehitriny ny fahefana fitsarana izay ahitana
ny fitsarana avo ny fanavaozana sy ireo rafi-pitsarana isatsoka azy. Maharitra 2 taona farafahahelany ny vanim-potoana fanavaozana ao anatin'izay no anaovana ny fitsapakevim-bahoaka ametrahana ny lalam-panorenana vaovao sy ny fifidianana ametrahana miandalana ireo androm-panjakana vaovao. Natao teto Antananarivo ny 14 oktobra 13 sy 4 arivo. Sotra tompo. Dika zay izy ny tena tampana firenena tompo. Est-ce que vous pouvez nous dire en français ce que vous êtes en train de faire, c'est-à-dire prendre le pouvoir, ça vous dérange pas? Ouais, y a pas de problème. On va tous savoir. Bien, on est ici pour prendre le pouvoir, parce que ça a assez duré quand même, la crise, et on va prendre nos responsabilités. On va prendre le pouvoir, on va mettre en place un comité composé des officiers venant de l'armée, de la gendarmerie, de la police nationale. Peut-être dans le temps, il y aura un des hauts conseillers civils là-dedans. Donc c'est ce comité qui va occuper, qui va assurer le travail de la présidence. En même temps, après quelques jours, on va mettre en place un gouvernement civil, et voilà. Vous dites qu'il va, parce que ce n'est pas encore fait, ou à partir de maintenant, c'est le cas? Ouais. C'est le cas désormais. Donc c'est désormais un comité? C'est un conseil en fait. Un conseil. Comme tous les mots comptent, là, je me permets d'insister pour qu'on soit bien d'accord. Un conseil composé Des officiers militaires et de la gendarmerie et de la police nationale. D'accord. Ina zany ny ataontsika hoe dingana manaraka aoriana zao. Dingana manaraka tsy ho ela dia ny fametrahana ny Prime Ministre mba ahafahany mametraka ny gouvernement vaovao ao anatin'ny fotoana fohy. Iza manoatra le Prime Ministre dia iza manendry azy. Mbola hiantsonareo zahay rehefa tonga zay fotoana zay ary tsy ho ela. Araka izany moa zany dia nandresy ny eny hatreto aloha anankiray ihany no nanondrana fa dia foana no mitosaka. Vi foana ry izy fa rehefa avy eo ampitahisika hoe ahoana ny fandehany mbola hoe foana. Rehefa avy eo ampitahina amintsika ny vokatra izy ity fa miala aloha raha jery hatreto raha zao. Oa sisa ahoana rehefa farany. Mbola misy fa faly kosa ny olona anongana. Hoy ny farany. Foana. Ahoana tapitra sabona. Mbola tsy vita izy. Maromaro zany hoy zany a. Afaka tamigatra hoy ny Assemblée nationale. Zinadalo afaka atety mody miala rajoelona makany franc sy fisisony tsy filoha-pamitaka sady mpandaingano mpangalatra rajoely na tsy mendrika. 30 nanao eny tsy manan-kevitra anankiray miala rajoely araka izany. Miala zany rajoely